Ambohimaloka. Hovelomin'i Tiana, Haja, Bako, Radojo. Nandray feo sy nanatontosa Rija. Ambohimaloka. Hay tonga ianao! Efa vonona ny sakafo fa miandry anao fotsiny. Hay, aleo aloha hanala an'ity palitao ity fotsiny aho dia ho avy e. Haingana ary e! Sady efa noana mihitsy koa izany ka. Ary nanahoana tokoa hoa le trano nojereo an- nojerenao an'i Kiomar iny e? Hay, saika adinoko tokoa. Tsara le izy ka. Efitra telo ny aty ambany miaraka amin'ny lakozia, efitra roa ny any ambony, trano fandriana daholo ireo, dia misy terrasse, an, tena tsara ka! Ary misy jiro sy rano? Ie, ara-dalàna daholo na ny anatiny na ny ivelany. Tsy dia mila fanamboarana firy fa angamba ny lokon'ny rindrina ao anatiny fotsiny no ovaina raha tsy tiantsika ko. Ary ny vidiny manahoana? Tsy niova fa le noteneniko anao iny ihany. Koa tsy mahagaga ve zany ry Mirana raha zany hatsaran'ny tantarainao zany? Mbola misy trano azo mora ohatran'izany indray ve? Ka za koa aza ange mba gaga e! Nanontaniako indroa mihitsy ilay ramatoa mpivarotra, naveriko indroa mihitsy ilay vidiny, fa dia tena nohamafisiny tamiko. Dia tsy nanontanianao ve hoe inona ny antony nivarotan-dry zareo azy? Toa hoe maim-bola be hono ry zareo ko! Sady toa hoe mila mifindra haingana? Fa maninona hono? Za ve re dia hanontany an'izay problème ny olona any e! Esy, efa mba vintana ho antsika re izany e! Dia ahoana? Efa noreketinao? Mbola tsia fa miandry an'izay teninao ako! Sady tsy aleo ve aloha ianao mba mijery an'ilay trano dia avy eo tsika vao miara-manapa-kevitra e! Ka raha hitanao tsara re dia reketo e! Fa rahampitso hariva rehefa avy miasa dia mandeha mankany isika. Eny ary fa antsoiko izany ilay ramatoa. Sady izy koa aloha ry Naivo a! Tena hitako efa dodona mihitsy. Hatramin'ny maraina nihaonanay izay fotsiny izao, efa indroa izy niantso ahy hoe ahoana ihany, hovidianareo ve ilay trano sa tsia e? Hay tena maika vola tokoa angamba izy ko. Fa hono ary Mirana? Mba manahoana anefa aloha ny sécurité e? Milamina ve? Le toerana mihitsy izany no tiako anontaniana e. Toa ohatran'ny diso milamina loatra indray aza angamba ry Naivoko. Somary mangingina kely izay aza satria tsy misy afa-tsy trano roa ihany izy eo amin'ilay toerana. Fa le hovidiantsika aloha mifefy tamboho e! Ny lalana mankany indray tonga amin'ny fiara tsara sady misy garage. Hay! Ary misy mipetraka ve le trano eo akaikiny? Misy aloha le ramatoa mpivarotra e! Fa tsy hitanay tamin'izay le tany iny. Fa miala eo dia somary mandeha tongotra lavidavitra kely vao mahita trano maromaro indray. Eii, iza koa ny hihinana antsika eo e! Izay fa tonga dia atsoy le ramatoa dia reketo Ary mba jereo tsara daholo ihany ny taratasy sao misy tsy ara-dalàna. Ah! I Anta marina! Ela retsy izany! Manahoana akia ndry? Mirana! Manahoana akia? Firy taona retsy izay? Inona ny vaovao? Tsy misy niniana akia! Aty amin-dry izao ny vaovaoko. Tsy miova mihitsy akia nareo izany? Aiza indray ity ity hoe tsy miova ity? Na ny isan-jaza mitaky fotsiny aza ve dia. Hay! Efa manambady koa nga ndry? Firy ny ankizy? Vao iray ka! Ary ny ndry? Mbola tsisy ka! Fa ny rainy no efa any. Hay! Ary andeha ho aiza ndry izany no mandehandeha aty aminay? Hay! Fa nga kinareo ety akaikaiky ety no mipetraka? Ie, atsy ambadik'io fivarotana hitan-dry etsy ampitan'ny arabe itsy. Fa avy aiza tokoa aloha ndry izany e? Ah, tsy aleo mandroso an-trano? Aleo akia ho zokiny any aoriana fa maimaika ah! Sady efa tsy hifanalavitra koa nge izany tsika e! Efa hifindra atsy alohaloha atsy koa mantsy zaiko vao avy nijery an'le trano tany aho izao hitan-dry izao. Trano aiza akia? Le ary amin'ny faran'ny lalana lalan-tany etsy aloha etsy io e! Asa raha hitan-dry? Izany ve? Le trano fotsifotsy misy rihana anankiray io ve? Io indrindra! Hay hitan-dry e! Ary toa ohatran'ny taitra akia ndry? Hum, tsy izany mantsy fa efa efa elaela tsy nisy nipetraka izy io a! Sady mitokatokana koa ilay izy ko! Fa tsy dia mampatahotra ihany ve nefa akia na izany aza aloha? Nga moa dia hita fa ny aty koa ange be ny tsaho mandeha e! Raha vao trano elaela tsy misy mipetraka dia lazain'ny olona fa hoe misy lolo e, misy matotoa e! Ndry ve hahasakana ny resak'olona mandeha e! Aa! Sao dia hampatahotra aky ndry izany ry Anta marina a! Hay, tsisy an'izany retsy a! Firifiry moa ny trano mikatona tsy ahitan'olona atsanga tsy aman'orana e! Fa ahoana tokoa aloha mba nahitanareo an'izy io e? Tena sendrasendra fotsiny! Olom-pantatra mba nilaza hoe misy olona maika vola dia mivarotra trano. Tena tsara vintana mihitsy akia izay a! Sady azo mora be nge akia ilay izy e! Sady toa ohatran'ny mba tsara ihany aloha e! Ee, izy aloha dia tsara an! Oadray! Varian-dresaka teto koa isika roa, dia tena tsy handroso tokoa aloha ve ndry e? Aa ka! Misaotra betsaka fa aleo tokoa ndry lozako fa hay efa miha-atoandro ity androko ô! Le trano biriky ao ambadik'io fivarotana io ky ny tranonay a! Rehefa afaka dia mandalova e! Eny e! Aleo rehefa milamindamina rehefa tafafindra tsara iny ka! Zay fa lozako ndry ry Anta a! Mandra-pihaona akia Mirana a! Veloma akia a! Tadidinao moa i Anta ry Naivo? Le mpiray tanàna taminay taloha iny. I Anta. Hay e, le namanao teo akaikinareo iny e. Dia ahoana? Mipetraka eny akaikin'Ambohimaloka akia izy a. Mifankahita izahay anikeo maraina tamin'izaho le avy nijery trano iny. Hum, dia ahoana? Nga moa tsy zavatra hafahafa no teneniny tamiko e! Hoe ahoana? Lazainy fa be hono ny tsaho mandeha momba an'io trano io fa hoe efa ela tsy nisy nipetraka tao. Tsaho inona e? Asa! Toa hoe misy lolo hono le trano, misy matotoa, sy ny sisa e! Eh, zany izy hoe tsaoko. Sady angaha rehefa hoe ela tsy nisy nipetraka dia misy lolo hoe izany finoanoam-poana izany ihany. Hay e! Mba resaka notenenin'i Anta tamiko re izany dia notantaraiko anao e! Za nga moa dia hoe mino an'izany e! Ka rahoviana ihany ary isika no afaka mifindra e? Ze tiantsika ka! Aleo haingana araka izay azo atao e! Hay, aleo ary amin'ny faran'ny herinandro e! Tena reraka ihany aloha vao tafafindra e! Tsy nampoiziko ho henjana ohatran'izany satria. Ohatran'ny efa natao tamin'ny baoritra daholo ilay entana mba mora afindra, hay tena mbola betsaka ihany ilay pitsopitsony teo ko. Fa andao aloha hanao sakafo dia hatory e! Fa rahampitso tohizana ny fandaminana an'ireo entana ireo ka. Tena reraka mihitsy koa aloha aho zany nibatabata an'ireto entana ireto hatramin'ny maraina e! Ary hono ary Naivo, ianao angaha no namono ny jiro tany an-tokotany? Aa, fa ahoana? Oadray! Toa tsaroako ohatry ny efa nampiretiko ilay izy nefa maty ho azy teo izany? Sy jereo tsara re fa sao dia simba ny ampoule. Asa! Huh! Angamba! Avelao fa rahampitso jerena e! Ary ny tato an-dakozia? Aa! Tsy mbola nikitika jiro mihitsy aho ka! Ianao izany no namono azy fa mety tsy tsaroanao angambany? Mba lalina izany marina a! Tadidiko mihitsy ny nidirako tao sy ny nampiretako ny jiroko. Fa ahoana ary ny maty ho azy teo nefa ianao tsy nankaty an-dakozia akory? Ianao nilaza fa tsy nikitika jiro. Aa! Tena hafahafa mihitsy izany ry Naivo ka! Eii, avereno ampiretina re dia izay e! Inona no mahagaga anao amin'izany fa efa reraka koa dia tsy tandrintandrina ange ny fihetsika e! Izay ngako! Nefa na izany aza, tena tsaroako mihitsy fa tsy namono jiro izany aho! Hum, aleo sakafo mora vita no ataoko fa tena vizana koa aho izany ka! Ze ataonao re fa aleo aloha hiakatra any ambony e! Hampiakatra an'ireto valizy misy akanjo ireto sady hamelatra kidoro fa rahampitso angamba vao vita indray le manambatra an'le fandriana ao. Fa ahoana koa ary le jiro teo? Iza fotsiny izany namono azy teo nefa lazainay fa tsy izy? Ah! Tena tsy takatry ny saiko izany marina. Tena mba hafa kely indray izany. Aa, angamba efa mitapitapy koa ilay ampoule ka. Oadray re ry lanitra o! Ary toa maty koa ny jiro ato amin'ny salon! Fa inona ary ity? Naivo nefa efa lasa niakatra sa izy no namono azy talohan'ny niakarany? Aa, aleo tsy hanontany azy intsony aho ka, sao lazainy fa saro-tahotra eo koa. Tena tsy azoko intsony izany. Za aloha mino mihitsy e! Raha tsy hoe nga hoe very tadidy aho. Tena mbola tsy namono jiro na taiza na taiza mihitsy aho teo. Shh! Aa! Aleo vitaina angamba ny sakafo dia hiakatra hatory fa reraka tokoa angamba ako. Zany raha nahita tory mihitsy aho alina ry Naivo. Enao nefa miesona tsy mahare izay ambonin'ny tany eo akaikiko eo. Fa inona koa no tsy nampatory anao e? Za aza mba varianako. Raha vao mitady ho resy tory kely indray aho dia ohatran'ny manonofy ratsy be foana. Dia iny foana no manaitra ahy. Toa mahita lehilahy antitra be manenjika ahy izany foana aho. Aa! Tsy haiko koa aza moa na nofy izany na tena iziko. Hanomboka indray ianao sy ny saro-tahotra io. Ho fatifaty foana amin'izany ianao marina e! Iza koa izao no lahy antitra hanenjika anao eo? Hum! Tsy saro-tahotra mihitsy aho fa tena mahita aho matoa mitantara an'izany aminao. Fa tsy haiko fotsiny hoa hoe nofy ve ilay izy sa tena izy? Ss! Avelao any izany fa ndao hitsangana amin'izay e! Sady sao tara koa fa efa lasa lavidavitra koa nge izao ny mankany am-piasana fa tsy mitovy ny taloha intsony e! Fa hono ary Naivo a! Ianao izany tsy mody atoandro intsony fa tonga dia any dia any dia rariva vao hita? Ie! Sady fotoana lany, vola lany fotsiny amin'ilay fivezivezena io fa aleo tonga dia any am-piasana misakafo rehefa atoandro. Dia avelanao rery ato aho izany tontolon'ny andro? Aa! Tena ho lanin'ny trano rery ato aho marina e! Iza indray ny haninona anao eo e! Idio tsara fotsiny ny trano a raha matahotra, sady trano mifefy io. Fa maninona mihitsy moa ianao no lasa matahotaho-poana tahaka an'izao e? Ka misy zavatra hafahafa ato marina e! Tena miteny anao an'izany aho. Nenao izay le resaka nataon'i Hanta namanao iny indray no ataonao an-tsaina dia lasa na jiro maty avy dia atahorana. Na zavatra tsisy dikany aza dia lazaina fa hafahafa e! Aa aleo alomana hiomana andeha hiasa. tompoko! Aiza ny olona ato e? Marina raha mba misy mipetraka izany ato amin'ity trano ity. Toa tsy misy mamaly akory ny antsoko. Ody re! Tena mandainga mihitsy ilay ramatoa tompon-trano taloha iny. Tsy misy mipetraka mihitsy aho fa mody lazainy hoe misy. Amin'izay dia hoe tsy mangingina izay raha mividy an'ilay trano. Hitako moa impiry aho nivezivezy taty talohan'ny nifindranay tety nefa tsy mbola nahita olona izany mihitsy aho na iray aza. Dia ahoana re izany e? Dia tena tsy misy n'iza n'iza azo antenaina hamonjy mihitsy izany ety. Mangina izany raha toerana, tsy mba misy mpandalo mihitsy koa. Dia inona re ny ataoko e? Aa, tsy te hody any amin'io trano io mihitsy aho ka. Nefa na hiantso an'i Naivo any am-piasany aza, tsy maintsy miditra ao ihany aho maka telefaonina. Marina tsy mangoritsina ny vatako iray manontolo vao mieritreritra ny hoe hiverina hiditra ao aho. Ah, tena tsy hitako intsony ity izay hevitra ka. Oadray, hay misy olona ihany angamba fa toa misokatra ny varavarana. Rangahy be. Hay marina tokoa izany, le nitenenin'i Anty iny tokoa ty. Ahoana ny nausée ramatoa? Inona no tadiavinao? Toa ohatran'ny nanaoty ianao teo ko. Eny tompoko ô! Azafady indrindra fa mety manelingelina anao re ary kaky ô! Fa ahoana ny nausée e? Saika mba hitady fanampiana re aho tompoko ô! Tsy izany mantsy fa zahay le vao nifindra vao haingana mipetraka amin'itsy trano ilany itsy e! Ka fanampiana inona no tadavinao? Izany hoe mety mahasadaikatra ihany izy ity nefa mety tsy hino ahy koa aza ianao nefa. Eny hoa ka inona no tadavinao fa maika anie aho e! Ianao ve tompoko mba mahalala ny tantaran'io trano ipetrahanay io a? Ianao mantsy toa ohatran'ny efa ela ihany no mipetraka tety raha ny fitantaran'ny olona ko. Ie! Ka raha izany aloha dia tsy misy ninoninona azoko atao anao fa ma azafady indrindra. Mba miangavy re tompoko, tena tahian'Andriamanitra ianao. Tena misy zavatra hafahafa ao amin'io tranonay io marina e! Mba lazao re raha misy zavatra fantatrao ry kaky azafady a! Tsy hitako oa izay azo anampiana anareo e! Fa aleo angamba miala ao fotsiny nareo a! Izay ihany no azoko lazaina anao dia mandehana amin'izay ianao. Azafady re ry Kaky a! Fa misy inona hoa ao amin'io tranonay io? Mba lazao re e! Mba milela-paladia re lazao azafady tompoko ô! Tsy afaka miteny ankoatr'izay i ramatoa ty a! Tsy hitako izay azo anampiana anao madama fa aleo angamba miala ao fotsiny nareo, izay ihany no azoko lazaina fa mandehana amin'izay ianao. Azafady re ry Kaiky a! Fa misy inona hoa ao amin'io trano io e? Mba milela-paladia re tompoko mba lazao azafady e! Tsy afaka miteny ankoatr'izay aho fa veloma ianao e! Andraso re tompoko ô! Andraso re azafady! O ry Kaiky a! Azafady re e! Tena nakatony ny varavarany marina! Aa! Tena mahalala ny tsiambaratelon'io trano io mihitsy izy matoa nitsotsoka ohatran'izany. Tsy maintsy ataoko izay hiresahana amin'io rangahy be io mba handreseko lahatra an'i Naivo hino ahy. Ah! Ary aleo indray aloha hody hiantso azy any am-piasana. Miorina ny hodi-dohako marina vao hiverina hiditra ao amin'io trano io. Mivoha fotsiny indray re ilay varavarana e. Ah, tena matahotra aho ka. Mangovitra ny tongotro. Nefa tsy maintsy haka telefaoninao aho hiantsoako an'i Naivo. Aa, tsy hijanona irery ato aho ka. Inona indray re izany e? Tena misy migodogodona any ambony. Ohatran'ny hoe misy olona mandeha. Ohatray, misy feon'entana mikisakisaka. Sa sao dia mba efa ao kosa ary Naivo? Naivo a! Naivo! Efa ao nga re enao e! Tsy misy mamaly. Misy olona ve ao ambony ao azafady ô? Iza re ny ao tompoko azafady e? Tena tsy misy mamaly mihitsy, loza ity. Aa, tena tsy isalasalana intsony fa misy matotoa angamba ity trano ity ka. Aa, maty aho marina. Mangovitra, matahotra mafy aho. Aleo hisotro rano mangatsiaka any an-dakozia aho fa ho tapaka lalan-drà eto. Vonjeo re re olona e! Mandeha ho azy tampoka eo indray ny rano amin'ny paompy ato an-dakozia. Mifona re tompoko, mifona re aza ampijaliana ohatr'izao e! Avelao re tompoko. Oay! Mihidy ho azy le robinet, mijanona ho azy ny rano. Aa! Tsy hijanona intsony aho ka. Vonjeo e! Vonjeo! Ndry, Mirana, f'inona ity mahazo anao manjo rehetra eto am-bava teo tamin'ny andro hariva? Maninona no tsy any an-trano no miandry e? Tsy hiditra ao amin'io trano io intsony ary Naivo a! Marina e! Fa misy inona e? Mitonia ianao aloha. Andao hiditra any an-trano. Andao fa any tsika milamina tsara. Ndao! Ka efa hoe tsy hiditra any intsony aho ah! Ndany ianao raha te ho any fa za tsy hody any intsony marina e! Fa adala ve ianao e? Naivo ah! Tontolo andro ah tao! Tsy adala mihitsy aho fa misy olona hafa re ao amin'io trano io e! Misy lolo, misy matotoa, tsy haiko e! Misy zavatra fotsiny ao. Mirana a! Io no efa niteniko anao hoe aza minomino foana hoa! Lolo inona? Matotoa iza? Sao dia marary ary ianao dia mirediredy. Ze fandraisanao azy na ino ianao na tsy ino ary Naivo a! Fa mafy ny niainako tao androany. Misy mandehandeha zany any ambony, ny rano amin'ny paopy mandeha ho azy dia mijanona ho azy, ny kifafana mafakotra ny taty ambany tonga ho azy any ambony, ny varavarana misokatra dia mihidy ho azy dia misokatra indray, aa tsy haiko intsony e! Inona daholo re zany sa lazainao fa forongo daholo zany? Humm tena marary ianao ry Mirana, andao ianao entina mijery dokotera, ary mitonia ianao aloha, milamina. Dia ndao aloha hiditra any an-trano. Naivo a! Dia tena tsy mino ahy mihitsy ve ianao? Heverinao fa mirediredy tokoa ve za? Andao aloha re Mirana hiditra any an-trano a! Mangatsiaka be eto. Jereo fa mangovitra ianao. Andao fa izaho anie eto e! Tsy misy maninona anao eo. Andao! Naivo a! Hitanao? Mirehatra daholo indray ny jiro rehetra ao an-trano. Iza izao no nampirehatra an'ireo? Nefa izaho efa tamin'ny firy dia tsy tao intsony. Hitanao izany? Dia mbola heverinao fa mandainga ihany aho? Za angaha moa miteny anao hoe mandainga ianao fa sarotra inoana mihitsy ny zavatra tantarainao e! Naivo a! Aa! Ndana ianao miditra aloha ka! Inona ny atahoranao ao e? Andao re e! Trano milamina tsara tsy misy ninininiko. Naivo a! Mandroroa ve ny masoko e? Toa le kifafa sy chiffon tamin'ny maraina indray re retsy andrositra androrotrorotrotro. Toa le kifafa sy chiffon tamin'ny maraina indray retsy anjoron-trano retsy e! Tena loza ity marina. Aa! Tsy lasa izao ry Naivo fa ndao hiala tato izao dia izao, ndao haingana! Fa maninona anao indray ny kifafa sy ny chiffon eny anjoron-trano e? Ka le efa notantaraiko anao teo re ry Naivo a! Taty ambany izy ireo vao avy namafako trano ankeo maraina, dia avy eo tsy hitako tampoka teo izay nalehany. Niakatra tany ambony aho saika tapitra ny aiko hozy ianao fa hitako teo ampovoan-trano fandriana ny kifafa sy ny chiffon. Dia avy hatrany aho dia nidina ohatran'ny tsy teo, tsy nikitika n'inon'inona aho noho ny fatahorako fa tonga dia nihazakazaka nivoaka aho. Zao izy ireto hitako eo anjoron-trano aty ambany indray. Ahoana ny hamoronako an'izany rehetra izany ry Naivo aminao a? Aa, aleo aloha hanao sakafo vetivety dia mipetraha eo anao aloha maka aina. Rahampitso maraina isika miresaka an'izany fa efa hitako mihitsy fa tena mikorotana ny ao an-tsainao ao. Tena reraka ihany aloha vao tafafindra e! Tsy nampoiziko ho henjana ohatran'izany satria ohatran'ny efa natao tamin'ny baoritra daholo ilay entana mba mora afindra, hay tena mbola betsaka ihany ilay pitsopitsony teo ko! Fa andao aloha hanao sakafo dia hatory e! Fa rahampitso tohizana ny fandaminana an'ireo entana ireo ka! Tena reraka mihitsy koa aloha aho zany nibatabata an'ireto entana ireto hatramin'ny maraina e! Ary hono ary Naivo, ianao angaha no namono ny jiro tany an-tokotany? Aa, fa ahoana? Oadray! Toa tsaroako ohatry ny efa nampiretiko ilay izy nefa maty ho azy teo izany? Sy jereo tsara re fa sao dia simba ny ampoule. Asa! Huh! Angamba! Avelao fa rahampitso jerena e! Ary ny tato an-dakozia? Aa! Tsy mbola nikitika jiro mihitsy aho ka! Ianao izany no namono azy fa mety tsy tsaroanao angambany? Mba lalina izany marina a! Tadidiko mihitsy ny nidirako tao sy ny nampiretako ny jiroko. Fa ahoana ary ny maty ho azy teo nefa ianao tsy nankaty an-dakozia akory? Ianao nilaza fa tsy nikitika jiro. Aa! Tena hafahafa mihitsy izany ry Naivo ka! Eihh, avereno ampiretina re dia izay e! Inona no mahagaga anao amin'izany fa efa reraka koa dia tsy tandrintandrina ange ny fihetsika e! Izay ngako! Nefa na izany aza, tena tsaroako mihitsy fa tsy namono jiro izany aho! Hum, aleo sakafo mora vita no ataoko fa tena vizana koa aho izany ka! Ze ataonao re fa aleo aloha hiakatra any ambony e! Hampiakatra an'ireto valizy misy akanjo ireto sady hamelatra kidoro fa rahampitso angamba vao vita indray le manambatra an'le fandriana ao. Fa ahoana koa ary le jiro teo? Iza fotsiny izany namono azy teo nefa lazainay fa tsy izy? Ah! Tena tsy takatry ny saiko izany marina. Tena mba hafa kely indray izany. Aa! Angamba efa mitapitapy koa le ampoule ka. Oadray re ry lanitra o! Ary toa maty koa ny jiro ato amin'ny salon! Fa inona ary ity? Naivo nefa efa lasa niakatra sa izy no namono azy talohan'ny niakarany? Aa! Aleo tsy hanontany azy intsony aho ka, sao lazainy fa saro-tahotra eo koa. Tena tsy azoko intsony izany. Za aloha mino mihitsy e! Raha tsy hoe nga hoe very tadidy aho. Tena mbola tsy namono jiro na taiza na taiza mihitsy aho teo. Aa, aleo vitaina angamba ny sakafo dia hiakatra hatory fa reraka tokoa angamba ako. Zany raha nahita tory mihitsy aho alina ry Naivo. Enao nefa miesona tsy mahare izay ambonin'ny tany eo akaikiko eo. Fa inona koa no tsy nampatory anao e? Za aza mba varianako. Raha vao mitady ho resy tory kely indray aho dia ohatran'ny manonofy ratsy be foana. Dia iny foana no manaitra ahy. Toa mahita lehilahy antitra be manenjika ahy izany foana aho. Aa, tsy haiko koa aza moa na nofy izany na tena iziko. Hanomboka indray ianao sy ny saro-tahotra io. Ho fatifaty foana amin'izany ianao marina e. Iza koa izao no lahy antitra hanenjika anao eo? Hum, tsy saro-tahotra mihitsy aho fa tena mahita aho matoa mitantara an'izany aminao. Fa tsy haiko fotsiny hoa hoe nofy ve ilay izy sa tena izy? Ss, avelao any izany fa ndao hitsangana amin'izay e! Sady sao tara koa fa efa lasa lavidavitra koa nge izao ny mankany am-piasana fa tsy mitovy ny taloha intsony e! Fa hono ary Naivo a! Ianao izany tsy mody atoandro intsony fa tonga dia any dia any dia rariva vao hita? Ie, sady fotoana lany, vola lany fotsiny amin'ilay fivezivezena io fa aleo tonga dia any am-piasana misakafo rehefa atoandro. Dia avelanao rery ato aho izany tontolon'ny andro? Aa! Tena ho lanin'ny trano rery ato aho marina e! Iza ndray ny haninona anao eo e! Idio tsara fotsiny ny trano a raha matahotra, sady trano mifefy io. Fa maninona mihitsy moa ianao no lasa matahotaho-poana tahaka an'izao e! Ka misy zavatra hafahafa ato marina e! Tena miteny anao an'izany aho. Nenao zay le resaka nataon'i Anta namanao iny indray no ataonao an-tsaina dia lasa na jiro maty avy dia atahorana. Na zavatra tsisy dikany aza dia lazaina fa hafahafa e! Aa aleo alomana hiomana andeha hiasa. Mandroso akia ry Mirana a! Manahoana ndry? Mora hita ihany ny tranonay i! Mora hita ka! Manahoana aloha ndry e! Manelingelina vao maraina angamba aho izao e! Aa tsy maninona ka! Inona akia ny vaovao a! Efa tafafindra soamantsara ihany nareo? Efa tafafindra fa izay mihitsy akia no saika hatondiako a! Fa ahoana? Lazao akia raha misy zavatra tadiavin-dry a! Na hoe mila fanampian-dry? Tena tsy tsao ry Anta fa tena marina. Misy zavatra hafahafa mihitsy akia ao amin'io tranonay vaovao io a! Fa misy inona retsy a? Tena tsy tamana ao akia za fa misy lolona, misy matotoa ao a! Loza mihitsy ange retsy izany nanjo ahy omaly izany e! Tena lasa adala raha mbola mijanona ao. Fa nisy inona e? Tantarao hoe akia! Makà toerana tsara ary ndry fa ho tantaraiko azy fa tsy hino ahy ndry marina e! Zany sy zany ry Anta no niseho ah! Ka mino ahy ve ndry sa manao ohatran'ny vadiko hoe mamorona an'izany rehetra izany koa ah? Za aloha retsy a, tsy te hamendrofendro an-dry fa. Fa misy inona indray akia? Ka henoy aho aloha fa za tapahan-dry ny teniko e! Ka loza hafa inona indray koa re ty ho lazain-dry ahy e! Hitan-dry, tamintsika roa le nihaona tamin-dray andro iny, efa notantaraiko tamin'ny vadiko hoe nividy an'io trano io mantsy nareo, dia gaga be izy hoe fa nga hono nareo tsy mba nanontanintany olona vao nividy? Fa inona hono ny fantany momba an'io trano io ry Anta? Araka ilay teniko an-dry ireny hoe be ny resaky ny olona mandeha momba an'io trano io, fa ny vadiko miteny hoe le rangahy lehibe eo akaikinareo io ihany hono no tena mahalala ny tsiambaratelony, izy hono mantsy efa ela mihitsy no nipetraka teo akaiky teo. Tsiambaratelo hoe ahoana akia? Nahafantatra ny olona nanangana an'io trano io mantsy hono ilay rangahy be io. Fa raha ny tantaran'ny vadiko a, dia tena nisy tantara ratsy mihitsy hono na dia vao nanangana an'io trano io aza ry zareo. Aa, tena tsy mandry mihitsy akia ny saiko ry Anta fa lazao hoe tantara ratsy inona? Tsy haiko aloha retsy a! Fa toa nisy resaka faty olona mihitsy hono aza tao. Na ny vadiko koa aza ange tsy dia mahalala e! Fa raha za aloha ndry a dia aleo miresaka amin'ilay rangahy be iny ihany. Ka efa niezaka aho nanantona an'ilay rangahy fa tsy mety miteny ange izy e! Ny nasesiny tamiko dia ny hoe mialà amin'io trano io nareo. Ampio kia ry Anta fa tena tsy hitako izay atao ah! Tena vaka mihitsy ny saiko. Ka tsy dia hitako ange izany izay hanampiana an-dry e! Sady raha za aloha nareo dia aleo tokoa akia miala amin'io trano io aho. Ka ny loza ange akia ry Anta, nay vadiko tsy mety mino an'izany rehetra izany e! Lazainy fa mamorona aho. Sady ahoana re tsy no elanao nefa trano vao novidiana ohatrinona? Ka tsy hitako izany hoe inona ny azo atao ankoatr'izany ko! Andao re tsy isika roa mba hiverina hiresaka amin'ilay rangahy be a! Raha olona roa mantsy no mandresy lahatra azy mety hanaiky hiresaka ihany izy sa ahoana hozy ndry? Andao ary andramana e! Dia raoviana ohatra? Aleo rahampitso maraina ndry alaiko aty aminareo dia miaraka makany e! Eny ary e! Aleo izay ary ny atao e! Naivo a! Ndry! Fa maninona ianao no tonga aloha be androany? Toa vao amin'ny 12 ankizy izao dia efa tonga nareo? Fa taiza ianao no toa trano tsy misy n'iza n'iza no vataniko e? Ka za ve moa nanapohanao hoe hody atoandro e? Tany amin-dry Anta re aho e! Efa tsy niomana ny hisakafo atoandro tato koa nge za e! Zay ange ny mahavoa anao ry Mirany. Io miresadresaka amin'olona ihany no mahatonga anao hita tranga tsy aman'orana. Ka tany izao no nahafantarako hoe le vadiny koa nge mahalala zavatra momba an'ity trano ipetrahantsika ity ry Naivo e! Zavatra inona indray e? Hoe efa nisy resaka hafahafa hatramin'ny nananganana an'ity trano ity hono, toa hoe nisy faty olona mihitsy aza angaha? Ah! Miangavy anao ary Mirana tsy hiresadresaka amin'olona ohatran'izany a! Fa izany aloha e ihany fa inona tokoa ny antony nampody anao aloha amin'izao ora izao? Hay ve! Handeha tampoka any Antsirabe aho e! Hiaraka amin'ny patron-nay dia rahampitso aho vao miverina fa nody naka akanjo fotsiny niverenako izao. Hanainga izao mantsy izahay dia efa vonombonona tsara aloha e! Fa adala ve ianao ry Naivo a! Avelanao hatory irery ato aho izany rahalina? Aa! Tena tsy hijanona ato aho marina e! Mirana! Mba mieritrereta re fa asa ange ny ataoko e! Nga aho zao afaka misafidy na handeha na tsy handeha? Sady tsy misy n'inon'inona koa zany eo e! Antsoa fotsiny aho fa raha vao misy zavatra hafahafa, za tsy mamono telefaonina mihitsy zao. Tena matahotra ry Naivo fa aza avelanao ato aho, lasa adala ato aho! Nenao ange mbola tsy misy n'inon'inona miseho akory fa ny sainao mihitsy no efa voa dia na tsy tokony hatahotra aza ianao dia matahotra ho azy. Ka ianao mantsy tsy mipetraka firy ato amin'ity trano ity dia tsy mahita ny zavatra miseho ato. Za ange miaina ny zavatra miseho ato ry Naivo e! Io indray ianao fa hila vaniny. Aiza aloha ilay valizy teo dia ampidiro ny akanjoko e! Aza atao betsaka ny akanjo fa akanjo iray ihany iray soloina dia ampy. Rahampitso aho mantsy dia miverina. Naivo a! Fa lasa tokoa hoa ny saiko e! Maninona tokoa an toa za rery no mahita zavatra hafahafa sy toa isehoan'le olona fa enao toa tsy mba atao n'inon'inona mihitsy e! Ka zay le ny nataoko anao hoe ianao minomino foana io ihany ny hitongavana eto. Tsy aleonao tsy mieritreritra an'izany ohatranà? Tena heverinao fa mirediredy tokoa mantsy ary Naivo a! Hum! Mbola hahita ianao dia ho hitanao ao tsara fa tsy mandainga na minomino foana ohatran'izany anesoanao ahy izany. Aa! Sy aleo amin'izay aho andeha fa varian-dresaka fotsiny aminao eto ka! Sao dia lozan'olona any am-piasana io. Naivo a! Fa tena handeha tokoa ve ianao e? Aza avelanao rery ato re za mandritra ny alina e! Aa! Tena tsy vitako ka! Aza misary adala lery Mirana a! Lasa miverina ohatran'ny zazakely koa ty ianao. Midongy ohatran'ireny inona ireny. Ka tsy te hijanona ato aho marina e! Sa ho eto ary aho hanaraka anao e? Aa! Ilaozako eo ianao fa mandrebireby. Raha misy problema dia miantsoa. Hidio tsara fotsiny ny vavahady a, ny varavarana retraretra dia minana fampatoriana raha matahotra ny tsy hahita tory ianao. Dia tena sahan'ilay Naivo iny mihitsy mantsy ny namela ahy irery tato. Ah, efa mangovitra sahady aho izany. Ary aiza tokoa ary ilay fanafody fampatoriana teo? Ah, ty eny. Aleo tonga dia roa mihitsy no arapako ka. Arahana rano amin'izay. Ah, tena ataoko izay ahitako tory marina. Zay. Oay! Ary ohatran'ny rendremana izany. Nefa ange ny masoko midiridiry be fotsiny e! Izy tena no mahasahy mandoro anao ato an-trano ato an! An tena anio! Tena ny mba miana-kendry mipetraka ato an-trano ato an! Lasa tena mandeha any! Tranoko ity an! Fa feo an'iza izany miteny izany? Ohatray re ry lanitra ô! Oay, misy olona angamba any ambany any izany. Mihamanantona, mihamanantona aty amiko izany. Inona re ny ataoko e? Aiza indray ilay telefaonina teo? Ay, aiza hoa? Mifona e! Mifona re tompoko, vonjeo e! Maty aho e! Ah! Zany ny anaka tianao. Mbola aiza anefa ny anjoan-teny e? Mialà ty anaty oa! Aa, ohatran'ny hafahafa mihitsy aho izany ka. Marina mafy tsy ohatran'ny misy tsindrimandry hafahafa izany. Ohatran'ny malahelo be an'i Mirana izany aho. Marina mafy tsy ohatran'ny Aa, tena tsy andriko intsony ka. Tsy andriko intsony mihitsy ny hamarainan'ny andro fa aleoko miverina any aminy. Marina e! Aa, aleo miverina any aminy mihitsy e! Sady ilay dia koa toa ohatran'ny rahampitso indray vao ho lasa ka. Aa, aleoko mihitsy miverina e! Ary toa misokatra daholo ny varavarany. Marina raha tsy misy olona tafiditra tao aminy tao. Mirana! Mirana! Aiza ianao e? Tena mitsirara ao amin'ny tany io marina. Mirana! Mirana! Maty sa fa ary toa mbola miaina ihany. Aleo aloha velomina tsara. Zay. Mirana, f'inona no nahazo anao tato e? F'inona hoa no nanjo anao? Ma, ma, matotoa, matotoa aho! Mi, mifona re! Mifona e! Vonjeo e! Tsia, Naivo fa tsy matotoa e! Aa, Naivo, Naivo. Aa, mangala aina tsara aloha ianao. Ary aza mitomany. Inona no nanjo anao tato? Tantarao amiko. Iza no teo? Fa naninona ny trano ihany koa toa ohatran'ny midanadana daholo ny varavarana? Naivo a! Nampitahorina matotoa tato aho e! Nosokafany daholo ireo varavarana ireo dia norahonany ho vonoina aho. Eny e! Tratrako daholo anie ilay varavarana nidanadana teo e! Fa naninona no tsy nantsoinao tamin'ny telefaonina? Ka, ka tsy hitako hatramin'ny telefaonina teo ambony latabatra anie e! Naivo a! Tena tsy maintsy miala ato tsika e! Mafy ny nanjo ahy teo, marina e! Zaranao aza mbola tsy tapitra tato ny aiko! Dia ahoana? Dia ariana izany ny vola? Aa, amidy ny trano ka. Mialohan'izay aloha dia hiresaka amin'ny lehilahy antitra be etsy ampita etsy tsika fa izy no mahay ny tantaran'ity trano ity. Fa ahoana e? Ka izy anie hono nahita ny nananganana an'ity trano ity e! Ary mahalala ny zavatra nitranga tato koa. Tamin'izaho le niresaka taminy voalohany iny re ry Naivo ka hoy izy hoe mialà nareo ao amin'io trano io e! Fa inona hono ny antony e? Ka tsy haiko re ry Naivo a! Tsy mety miteny ange izy e! Fa ry Hanta koa no mbola nanamafy hoe mitana ny tsiambaratelon'ity trano ity mihitsy io rangahy be io. Araka ilay teniko anao nisy resaka faty olona mihitsy anie e! Ka ho loza ange izany ry Mirana e! Ahoana no andaozana fotsiny an'ity trano ity nefa vao novidiana ohatrinona? Iza ihany koa no hety hividy intsony an'ity trano ity raha ohatra ka izany ny fandehany? Sao dia mba misy hevitra hafa aleha alohan'ny handraisana fanapahan-kevitra goavana na hoe hivarotana an'ity trano ity e? Za aloha ry Naivo a! N'inon'inona ho lazainao dia tsy hijanona ato intsony aho. Tsy hainao mantsy ny niaina an'izay niainako tato izay hatrakalina. Fa henjana sady mafy anie izany e! Zaranao aza hoa tsy neko ny nanaraka. Aa! Mbola tsy resy lahatra amin'izany aho fa andao aloha hiresaka amin'ilay rangahy be dia ho hita eo. Ka sika sy ianao izany no hiaraka ho any? I Anta mantsy efa niteneniko hoe saika hiaraka any izay roa vavy androany maraina hiresaka amin'ilay rangahy be nefa moa rehefa eto ihany ianao tsy aleo ve tonga dia tsika miaraka mankany e! Dia mba miaraka maheno an'izay tantarainy eo koa. Eny ary e! Antsoy ihany ary Anta dia ilazao an'izany izy e! Ary nitsangana amin'izay ianao dia miomàna fa zao dia zao dia lasa tsika. Azafady ry kiaka a! Aiza ny olona e? Dondon mafy ihany fa mety tsy mbola henony angamba izany e! Ody ô! Ody e! Ahoana indray ry nareo e? Tsy efa ianao ihany ve madama no niresaka tamiko tamin'ilay indray andro iny e? Efa nilaza aho fa tsy manan-kambara aminareo. Afa-tsy ny hoe angamba hoe mialà amin'io trano amin'io trano io fotsiny dia izay ihany. Ka zay indrindra ange ry Ikaky no mba tianay ho fantatra e! Fa misy inona marina io trano io e? Mba azonao lazaina anay ve ry tantarany e? Ka ataonareo inona anefa e? Fahendrena ho anareo fotsiny ny miala amin'io. Ka sarotra anie izany ry Ikaky e! Tena sarotra satria novidianay lafo hono izy io e! Raha mba fantatray mantsy ny tantarany dia mety mba ho hitanay eo hoe inona ny hevitra azo atao. Tsy misy hevitra azonareo atao e! Fa aza misisika ny alalan'ny tantara izay nisy tany aloha tany. Mba milela-paladia re ry Kaky azafady indrindra. Zao ary e! Efa mitady mafy ny alalan'ny tantaran'io ianareo. Nefa izao an! Vonona ve ary ianareo ny hiala amin'io trano io rehefa fantatranareo ny marina rehetra? Fa ahoana re e? Izao ny fepetra ka raha tsy manaiky ianareo dia afaka mandeha fa tsy ho fantatrareo mihitsy ny marina. Tadidio anefa fa tsy vao ianareo irery no mipetraka tao ary izay rehetra mipetraka tao dia saika maty daholo. Loza izany marina. Aa! Aleo re ry Naivo ekena izay lazainy ka! Te ho fatifaty foana eo ve tsika e? Aleo miala marina e! Aa! Tsy azo ekena izany. Avelao amin'izao rehefa tsy afaka ny hitantara tsotra ny zava-misy izy. Tsy hamidiko izany ny tranoko. Andao ndeha ry Mirana! Naivo a! Aza misendoatra ohatran'io aloha ianao e! Ka tsy manaiky an'izany aho fa nahoana no tsy maintsy hiala amin'ny tranoko? Ka hijanona ao ianao dia ho fatifaty foana eo? Tsy ianao ange no niharan'ny fampijaliana tao ry Naivo e! Izaho anie no nihinan'ny fatiny tao e! Ka andao re hitadiavana hevitra hafa fa tsy mety izany an! Naivo a! Naivo! Andraso loha re! Avia ianao e! Ah! Lasa izy marina! Azafady re ry Kaky fa somary mora tezitra izay mantsy iny vadiko iny. Fa za kosa vonona ny hiheno anao ary hanatanteraka ny zavatra angatahanao mba hahalalako ny marina rehetra mikasika an'io trano io. Izao ary no izy ry anaka fa te ho tantaraiko anao antsipiriany ny zavatra rehetra izay niseho tao. Dia henoy tsara ary ary nay fa dia ho tantaraiko anao amin'ny antsipiriany izay nambaran'ilay rangahy be. Za fa lasako. Za ve aheno an'izany intsony fa za efa sain-doatra mihitsy. Ka zao hono e, ny ray aman-drenin'ilay rangahy be hono no nanorina an'io ity trano ity izany. Maty tampoka anefa izany ilay rainy dia nalevin-dreniny tato ambanin'ity trano ity ihany. Mbola kely ry zareo tamin'izany fotoana izany fa nony taty aoriana nanambady izany ity rangahy be ity dia nanapa-kevitra ny vadiny tamin'izany hoe amidiny ity trano ity. Nefa ny rain'ilay rangahy ilay maty ilay milevina ato izany efa nanafatra hoe tsy azon'ny zanany atao mihitsy ny mivarotra an'ity trano ity. Noho izany dia asa angaha hono fa maty tampoka tato ny vadiny. Asa na noho ny ozin'ilay rainy milevina ato izany satria hoe tsy nanaraka ny teny izay nambarany. Taty aoriana dia tapa-kevitra ihany ilay rangahy be izany hivarotra ny trano. Nefa dia nahagaga hoy izy fa ny zanany anankiroa indray nifandimby maty, mbola tato amin'ity trano ity ihany. Ah! Any heriny hono dia nanangana trano iray hafa, dia itsy mifanila amin'ny antsika itsy izany, satria namidiny ihany izany ity trano ity nony farany. Lalina izany ry Mirana. Izany hoe raha azoko tsara izany dia Ny rainy izay milevina ao ambanin'ity trano ity mihitsy no ohatran'ny hoe tsy hisian'olon-kafa tsy avy amin'ny taranany mipetraka ato. Izany hoe tsy manaiky mihitsy izany angamba ilay rainy milevina ato. Izay rehetra nifandimby nividy ny trano taty aoriana hono dia nisy foana na ny ray aman-dreny izany na ny zanany no maty tato. Ilay ramatoa farany teo aza hono, izany hoe ilay nivarotra ny trano tamintsika izany, Dia ny vadiny anie maty tato e! Dia asa angamba ny antsika dia lazainy fa za indray izany hono no saika alain'ilay fanahy. Fa angaha dia tsy mba nisy fomba hafa mihitsy natao handroahana an'izany fanahy ratsy izany tato e? Ka efa natao daholo hono ny fomba rehetra e! Raha tsy hoy angaha hoe esorina tao izany ny fatin'ilay rangahy be taloha? Nefa iza tsony ry Naivo no hahita hoe aiza ho aiza ao ambanin'ny trano ao misy an'izany? Dia dia tena tsisy hevitra mihitsy izany hozy le rangahy be iny. Zay ange no nitenenako anao hoe aleo aho miala ato alohan'ny hisian'ny faty olona fa tsy ho afa-bela amin'izany anie tsika e! Indrindra koa moa fa hoe mpivady ohatrantsika no mipetraka ato. Ka na amidy aza anie ity trano ity ry Mirana, iza no mbola hety hividy azy eo amin'izany tantara mahatsiravina izany? Aa! Ka asakasakao io ry Naivo a! Fa zay aloha no tantarany tamiko e! Aa! Marina e! Aleo re miala ato e! Dia tena tsisy hevitra mihitsy ve hono e? Zay hono hoa! Esorina tao zany angamba ny fatin'le rangahy be milevina ato ambanintsika ato, nefa amin'ny fomba ahoana? Iza no mbola mety hahita azy? Raha tsy hoe angaha harodana mihitsy ity trano ity? Ary rehefa nandinika ary Naivo a, io rangahy io ihany izany ilay niseho tamiko tamintsika vao natory voalohany tato, tadidinao? Ilay nolazaiko hoe nanenjika aho aho na tsy haiko na nofy na tena izy. Dia inona re ny hevitra e? Aa, dia tsy hitako intsony izany ry Mirana fa tena vaka tanteraka ny saiko a. Dia ho avela fotsiny eto ve ny trano? Dia ahoana ny vola nividianana azy? Very fotsiny! Ka atao ahoana re ry Naivo fa zara aza mbola mety afaka manavotra aina tsika fa tsy maty tety Ambohimaloka tety. Ambohimaloka. Novelomin'i Tiana, Haja, Bako, Radojo. Nandray feo sy nanao tontosa, Rija. Ambohimaloka.